Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Matory mandrakizay a. Mhm. Tena tsy foko mihitsy lesy izy iny e. Saingy nandao ahy tsy fidiny noho iny lozam-pifamoivoizana iny e. Zao lesy ry Mika, hmm? mba amboary amin'izay ny sain'ny lahy. Ny efa maty ange lesy tsy hiverina intsony e. Ny fiainana ho avy no tokony ho banjinin'ny lahy amin'izay fa tsy hiondrika lava ao anaty fahoriana toy izao foana ve lesy e. Ka mafy ange lesy ry Jaona izao mahazo ahy izao e. Eny e, fantatro fa mafy. Nilaozan'olon-tiana izany ve moa Sady lasa tsy antenaina hiverina intsony fa zao lesy e, hmm? ny saina no hatanjahana. Aiza ialahy no hilofika lava toy izao fa tsy tsy hitraka mihitsy izany lah. Ohatran'ny tsy ho haiko lesy izany hanadino azy izany e. Hmm. Izy anie no efa nametrahako ny foko sy ny fitiavako rehetra e. Dia ho vitako ary ve ny hamafa an'izany ao anatin'ny fotoana fohy? Oh lesy ry Mika, ka na hisaona azy mandra-pahafatin'ny laza ange ialahy tsy hampiverina ny efa maty intsony izany e. Avelao ny maty ho any amin'ny toeran'ny maty, fa ny velona kosa tokony hanohy ny fiainany ka. Sady izao lesy ry Mika, mety hampijaly azy any amin'izay misy azy koa ange lesy raha ohatra ka ametrahany alahelo be loatra toy izao foana izy e! Marina e! Ka inona ary no ataoko e? Hum. Tsy mety afaka ao an-tsaiko mihitsy ange ny fahatsiarovana azy e! Hum. Mitsangàna lesy dia andao handeha. Ny ho avy amin'izay no kobanjin'lah fa efa betsaka ange izay ranomaso narotsaka teto izay lesy e! Hibanjina ny ho avy tsy eo anilan'i Anita ve? Ah, anka. Tsy vitako kosa aloha izany e. Vita foana lesy rehefa atao ah. Ialahy mihitsy angamba no tsy hanao ka. Mba manandrana ihany lesy fa tsy mety ah. Nahoana moa no hety e? Ialahy tsy mijanona fa mandeha lava aty amin'ny fasana aty foana. Izany ve lesy tsy vao mainka manampy trotraka ny fahoriana ry Mika? Ka tsy hitako ange lesy izay ataoko e. Mhm. Tena tsy afaka andro mihitsy aho tanàna ao. Mitamberina ao an-tsaiko foana ny lalao sy ny zavatra rehetra niarahanay hatramin'izay. Hum. Ka rehefa mandeha aty nefa ialahy dia ahoana ka? Mba afakafaka ny alahelo sa vao maika aretim-po aza no azoko a? An? Eh, angaha izany moa hita intsony lesy e? Mila ho safotry ny alahelo aho ry eto indraindray. Hum. Eh, dia mba miala kely avy eo e. Tanindrazana izany. Zany ve letsy ny aretim-po efa mananontanona an'lah? Dia mbola ho tohizina ihany ny fandehanana aty. Aa, andao hiala eto ka. Any an-tanàna indray mitady hevitra. Andao lesy e! Nomena! Nomena! Hay ve ka ladina e! Mandrosoa akia! Ia fa inona foana akia no ataon-dry ato an-trano ato a? Ia. Ny ankizy vavy rehetra izao aiza no tsy efa tongany? Hum? Mianatra akia. Mianatra ve akia dia karatra filalaovana isan-karazany toy izao no eo anoloan-dry? Eny e! Ka ireo karatra ireo mihitsy ange no ianarako eto e! An? Izany e! Fa fianarana ahoana koa akia izany a? Mba te hamantatra ny hoaviko aho akia dia mijery amin'ireto karatra ireto a! Hay moa hianatra ho mpimasy izany? Angaha akia raha manao an'itony dia tsy maintsy ho mpimasy izay a! Hita avy izany ko! Fantatr'i ndry angaha izao izay hery miasa ao anatin'io ka? An? Aiza moa akia no ahafantarako an'izany fa ataoko izy aloha e! Dia inona anefa izao no hitan-dry eo amin'izao e? An? Mba hitan-dry ve hoe ho avy aty amin-dry aho izao? An? Ie, hitako hoe hisy olona ho avy eo fa tsy fantatro kosa hoe iza izy na iza e. Hay! Hum, tsy milaza anaran'olona ange ity e. Fa fantatry ndry kosa ve hoe lahy sa vavy ary e? Raha izay indray aloha dia fantatro e. Andray. Vehivavy fotsiny no voalazany fa ho avy eo. Ie. Ndry ity koa akia dia mba mampiresaka ka. Ndry. Mahita eo ndry dia mody milaza an'izany f'inona koa ny Zava-marina ange akia izany e. Tsy matoky an-dry? Hum, sarotra inoana ihany akia izany a. Hum. Fomba ahoana moa no ahafantaran-dry avy amin'ny alalan'io karatra io an'izany ka? Olona efa nahazo fanomezam-pahasoavana manokana avy amin'ny herin-javatra anankiray ange vao mahavita mampiteny an'ireny e. Ah, Sa ndry efa nahazo an'izany? Ah, tsy mahazo an'izany aho fa tsy hitan-dry angaha ireto boky ianarako azy ireto ireto? Hitan-dry ireto? Ah, hum, dia mba hanao ahoana ary hono ny hoavin-dry raha araka ny voalazan'io e? Ah, tsara ka! Zany a! Ie, ahita asa azoko ivelomana tsara hono aho rehefa vita ny fianarako a. Mm. Dia azo vady mifanentana amiko tsara koa. Journaliste moa no ataon-dry? Ie. Fa inona aloha no antony anadihadian-dry an'izany rehetra izany e? Mba te hianatra karatra koa angaha ndry? Ny hianatra an'io aloha sy tsy mahamaika ahy e. Fa ny fahaizan-dry azy no tiako ho hita. Ka azafady hoe ki, mba jereo hoe mety hahita vady mifanentana tsara amiko ve aho? Andraso ary e. Ah, ah, izao no hitako ato an. Mhm. Hahita tovolahy hitia an-dry ndry a. Zany? Nefa mbola tsy maintsy manao ezaka ngeza be mihitsy vao mety hitombina tsara ny fifankatiavanareo. Ahoana koa ki zany a? Zany koa ve dia tsy mazava amin-dry e. Eh, hisy tovolahy hitory fitia amin-dry a. Mety dia tonga dia ho tian-dry izy io. Zany? Izy koa mety ho toy izany amin-dry. Tsy hilamina mihitsy anefa izany fifankatiavanareo izany raha tsy manao ezaka mafy ndry e. Ka ezaka mafy ohatran'ny inona aloha izany e, ha? Asa! Manao izay handresen-dahatra azy ohatra, na manambitamby azy, tsy fantatra e. Fa ny tena izy dia mila ezaka avy amin-dry izany vao mety hilamina io fifankatiavana io e. Ka tsy maintsy hoe za ve aloha no manao an'ilay ezaka e? Ie, tsy maintsy indry. Fa raha izy no andrasan-dry dia ho rava maina ilay fitiavana. Zany kosa ve ki tsisy kidy mila voatsiarina indry? Ohatra? Ny vehivavy indray ve ny andeha andrasana hanao ezaka fa izy izany hanao inona fotsiny ka? Asa! Fa zay aloha no vitan-dry ka saintsaino tsara e! Eny e, misy ho dinidinihina aloha izany fa aleo iaraha-mijery eo e. Mbola mandeha any amin'ny fasana any angaha ialahy ity ry Mika? Jerena ity endrika lahy fa malomaloka lava toy izao io e. Eh, izany hoe herinandro aho izay no tsy tany fa vao androany indray aho nitsidika tany lesy a. Elah ty dia mafy loha tsy azo tenenina mihitsy ka. Tsy hitondra soa an'lah ange ity ny fandehanana any fa mety ho aretina aza no azon'lah any e, marina e. Ka ohatran'ny misy hery mitarika ho an'izany foana ange letsy e. Inona koa no hery mitarika eo f'elah mihitsy no te ho any. Eh, tsy amin'lah tokoa mantsy no mahazo ahy ka ahin'lah ery ny miteny e. Azao lesy ry Mika. Mba maro ihany lesy ny olona maty olon-tiana. Maty vady mihitsy aza fa tsy manao ohatran'lah zao an. Ho lasa adala ihany lah amin'ny farany raha mbola ataon'lah foana izao, tena marina ange izany e. Ka dia izay fandehanako mamangy ny fasan'ny olon-tiako ve lesy no hahalasa adala ahy? Rehefa miasa saina lava amin'izany ve lesy tsy ho lasa adala? Indrindra moa fa tsy olombelona no ifaneraseran'lah fa any amin'ny maty indray. Tsy mitovy saina intsony ange ity ny maty sy ny velona e. Fony fahavelony izy an, ohatry ny nahafantatra an'lah hoe olon-tiany. Fa efa maty kosa izy, mety mifanohitra amin'izay aza no ao an-tsainiko. Ah, izaho kosa ka dia hoe olon-tiako sy tia ahy ve lesy dia hivadika hankahala ahy rehefa maty tsy ho loza? Tsy adala letsy ny olona nandevina ny maty fa tsy notahiriziny tao an-tranony ah. Tsy natao akaiky tanàna mihitsy aza ny fasana mba tsy hifaneraseran'ny maty sy ny velona, izany ve dia tsy azon'i Mika kosa e? Ka zao nge lesy ry Jaona e. Maninona e? Ny mahagaga ahy dia mbola manonofy azy foana hatramin'izao. Ka tsy afaka ao an-tsain'i lahy foana izy tsinona ko. Izany mbola mifaningotra ihany ny fanahinareo dia manonofy azy foana lahy. Izany ve dia tsy azon'ny lahy e? Toa zarako ary lesy hanonofy azy foana. Izany ary ko. Ohatran'ny hoe tsy maty izany izy amin'izay fa miara-miaina amiko ihany. Fa ny ratsy amin-dreny ange letsy ry Mika, taritiny hanaraka azy ialahy amin'ny farany e! Hein? Fa ahoana letsy? Ka tsy avelan'lah handray am-piadanana mihitsy izy tsinona ko. Ka any heriny alainy ialahy mba hampilamina azy. Zany ve letsy? Zany no tsy maintsy hitranga raha mbola tohizan'lah foana io fandehanana lava any amin'ny fasana sy io firesahan'lah an-tsaina aminy io e, zany no izy. Ah, ka raha izany, tsy ho any intsony aho lesy e. Asa milako. Toa mampitahotra ahy mantsy izany filazan'lah izany ko. Ataovy ihany e! Ny angatra ange le ty tsy fisangy e, zany de lazaiko amin'lah e. Raha mba fantatr'ialahy mantsy fa zarako aza aho ito miaraka aminy any e. Makaleo ahy mihitsy ange izao fiainana saraka azy izao e. Mba tonga saina kosa angamba le ty ka. Tsy ho any amin'ny fasana intsony. Asa anefa ko. Vita eo ihany ny amin'izany aloha fa ny mety izao dia taritina any amin'ireny toerana misy fialamboly ireny ny adala. Any mba ho very dia. Tsy mbola hitako ihany ange akia hatramin'izao ry nomena ilay tovolahy nolazain-dry e. Angaha kosa moa akia dia tsy maintsy hitan-dry ao anatin'ny fotoana fohy izany a! Ka mbola ho ela angaha ny fijerin-dry azy eo e? Ah, fotoana tsy ampoizina no ahitan-dry an'izany fa mahandrasa fotsiny e! Hay! Fa hono aho e, ho aiza aloha ndry io izao? Ah, andeha hanao basikety aho ka. Manao famaranana ange izay anio e. Hay, ka ekipan'iza akia no hifanitsana aminareo? Amin'ny siansa akia. Amin'ny siansa? Ie. F'inona aloha no mahagaga an-dry amin'izany e? Mahagaga ahy ny mba mahatonga anareo amin'izany tanjon'ny famaranana izany ka. Ahoana kosa? Hatramin'izay mantsy dia toa ny géographie sy ny siansa foana no manao an'io ko. Isan-taona tokoa aloha dia izany e. Fa ilay amin'ity mba nivoatra kosa izay e. Hay. Sady vazaha mihitsy ange ny mpanazatra anay izao e. Hitako nareo no mba mipoitra ko. Tena nitondra aina vao ho an'ny ekipanay mihitsy aloha io mpanazatra vazaha io e. Hay Fa kosa. ahoana hoa? Aa. Tsy mba azo jerena amin'io karatrindry io nga na hoe handresy izay amin'izao famaranana izao na tsia? Azo ka. Andraso ange e. Mba jereo tokoa kio e. Aza omen-dry tsiny aho fa izay hitako ato no ambarako an-dry a. Fa ahoana akia? Tsy maninona a. Eny e, izay hitan-dry rehetra ao mihitsy akia lazao fa tsy maninona. Izao ary e. Mihaino an-dry aho e. Amin'ity lalao ity aloha dia tsy hahomby nareo e. Resy ve izany akia izay a? Raha tsy manao ezaka mafy mihitsy. Fa ny zava-dehibe aloha dia ho tsara ny fiainam-pitiavan-dry anio e. Izany? Eeh, mety hifanena amin'olona iray hanaitra ny fitiavan-dry mantsy ndry. Ka io ve izany ilay tovolahy iray nolazain-dry ki? Mety io angamba. Fa ny mahagaga amin'izy ity ange ki dia... Dia ahoana ki? Hum, ok ihany ka. Sao miteniteny foana aho ka. Aleo ndry mihitsy no mahita azy mivantana e. Dia maninona ary izao raha tonga dia lazaina fa tsy ampilendalendaina ohatran'izany fotsiny ny olona? Any ndry mahita azy re e. Eny ary e. Fa ndry kosa angaha aloha tsy mba hijery anay e. Ka za ange e. Ndao akia mba manome courage anay a. Iza n'izy tsy maintsy hiady mafy vao mety hahazo fandresena izay. Ndao moa e. Eny ary e. Eh, tsy maninona fandeha ahy e. Ka miomàna ary dia andao handeha sao tara e. Tonga dia mandeha ndry fa manaraka avy aoriana eo aho e. Ahe. Nareo mantsy raha tsy maintsy tonga aloha any ko. Ie, marina aloha izany e. Lasa ary aho izany fa any mihaona e. Tamin'lahy izany e! Jereo an'lahy izao miala voly ety amin'ny basket ohatran'izao toy izay hihidy aman-trano fotsiny tao. Ao no andeha hiferitreritra irery eo avy eo mandeha any amin'ny fasany indray. Fss! Le tiako hono letsy a! Hita fa izany ko! Za aza efa mba miezaka ny nanadino an'izany nefa mbola fohaziny le dala indray. Aoka ary izay fa ny baolina jerena e! Sady efa manomboka izy io a! Ee, manomboka tokoa. Ein, fa iza aloha no alain'lah amin'ireo ekipa roa tonta ireo e? Iah aloha hitako hoe ny siansa letsy no tsy maintsy mandresy eo a! Oay! Talafana faty sady ara ry zareo e! Ze point roa ve letsy a! Vao manomboka ange ny lalao e! Ka haka ny mpianatra mpanao gazety izany lah? He, ty koa tena tsy. Aleo haka an'ireo amin'izay miady tsara ny lalao e! Jere e! Hitan'lah an'izany fa nahafaty koa ry zareo iny e! Jereo fa mitovy izao ny isa. Ho hitan'lah eo ny handresen'ny siansa an'ireo e! Iny izao misy fanafihana tsara tarehy indray iny. Jereo raha misy masakana mihitsy talafy lahy iny. Nanahoana izy teo e? Maty e! Nga misy fanafa mihitsy iny feno Hay, tsy jereo kosa ary iny valim-panafihan'ny journaliste iny. Yes! Tsy mahakaiza e, tsy mahakaiza. Mora foana no anakanan'ny olona azy. Iny ny valiny, jereo indray Tsy iny. matin'ireo kosa intsony iny e. Efa betsaka ange ny mpiandry vodilaharana aty aoriana aty e. Jereo tsara fa tsy ampy fitahana akory eo e, jereo. Iny ary. Io maty ilay fiara. Mpiandry vodilaharan'lah variana aty aoriana aty fotsiny ko tsy ho faty. Nefa tifi-davitra ny nanaovany azy. Sady tonga dia point telo avy hatrany, telo telo. Eh, azafady ange ry reto e. Ah, ahoana izay ramatoa kely a? Mba misy toerana azoko ipetrahana ve eo akaikaikinareo eo fa eto amiko eto mandoro be ny masoandroko. Miakara fa misy eto e. Ianareo koa ange any ambany be any mipetraka e, ka aiza no tsy ho tratran'ny masoandro e. Misaotra betsaka e. Ay, sady malomaloka eto no mahita tsara. Tsy misy isaorana e. Fa hono hoa, maka an'iza ianao amin'ireo mpilalao roa tonta ireo aloha e? Zany avy ve lesy dia mbola anontanian'lah ihany a? Fa maninona letsy a? Tsy hitan'lah ve eo ambonin'ny akanjony manga io e? Midika izany hoe ny journaliste no ombainy. Sa tsy izany ry mademoiselle? Ie, misy namako amin'ireo tsinona ko. Hay, iza ny namanao amin'ireo? Iny manao bandeau manga nahazo baolina iny ka, iny e! Iny kosa maika a! Ho aiza amin'ireo vodilarana lava be ireo izay bota kely iny e! Ah, ndray kosa fa nahoana kosa izy nataonao an'izany bota kely izany e! Dina no anaran'iny! Hay ve e! Azafady e, miala tsiny ary e! Alefaso akia ry Dina, alefa, alefa! Mbola manenjika isa ange nareo, alefa akia, alefa! Tsara anarana kosa ange ilay namanao izany e! Ie. Jereo fa iny fa nahazo baolina indray. Oay, Jereo alefa fa tonga e. dia natorany avy hatrany dia maty. Oa! Fa ny valiny iny no tsy zakan'ireo a! Tifi-davitra be. Maty koa e! Zay koa Oay! Tss, Mbola tavela taty aloha daholo koa ny mpanafika e. Tonga dia nararaotin'iretsy. Iny koa, iny koa mbola fanafihan'ny indray mandeha indray. Tifitra, maty indray koa aho, vita ireto. Ordina, miezaha mafy akia! Ndry irery zao no anaty bouteille, fa haingana e, tonga dia tifiro e, alefa, alefa! Esy, tsy maty e! Iny indray valim-panafihana indray iny. Zay, tonga dia asio! Oe, maty indray nama! Ireto koa tsy mahavoa mihitsy e! Toa tsy misy mamy intsony ity lalao ity izany ka. Hum. Leo aho fa toa vao mainka aza fahasorenana no azoko eto ka. Iny indray ny anareo, iny indray. Eh, maty indray koa izy. Vita ho aho reto. Oay, fa ho aiza ianao? Mbola tsy tapitra ange ny lalao e. Ah, aleo andeha fa tsy tantiko ny any an'le zalahy io rehefa hirava eo e. Iny indray koa. Indray mandeha indray. Ao tsara mihitsy hoa. Tsy vita reto hoa e. Ndry. Ary nankaiza le teo iny ry mademoiselle? Lasa any izy teo ko. Ohatray. Tsy nahataty resy angaha ko. Iny zao misy tifitra tsara tarehy ho an'ny ekipanareo kosa. Iny jereo iny. Oh, mba maty kosa iny e. Oe! Zany amiko. Raha mbola teo izay le namanao angamba mba nahazo aina kely e, tamin'iny baolina namaty ny dimy iny e. Iza moa no anaran'izy iny? Mika no anarany e. Ay, za kosa Jaona. Ay, za kosa Nomena. Ay, faly mahafantatra an'i Nomena e. Oay, iny indray! Nafaty baolina indray ilay namanao teo. Ah, tena oay! Ary tena izy irery sisa no miezaka fa reto namany toa kivy daholo. Hitako. Raha miara-miezaka anefa izy rehetra, hum, mety ho tratrany ihany io isa io a! Tsy manana herin-tsaina intsony e. Jereo fa tokony ho faty izao iny bolide teo iny e, ndry. Nefa tsy misy manampy, Dina dia very fotsiny. Tss. Eish, resy ireo. Zay, tapitra ny fotoana ko inona indray, tapitra e! Hum, aleo aloha hitsena an'ilay namako ary ary aloha ary ry Jaona. Hay. Hum, mendrika ho deraina mihitsy ny nataony teo ko. Aa, andraso fa hiaraka aminao koa aho e. Ndao ary e. Toy izany akia no nifankafantaranay teo ry Dina a. Eny e, dia misaotra anareo aloha nanome hery na dia resy aza izay e. Fa izany namana iray izany izao no mampalaheloko. Diso fanantenana. Hum, fomba ny baolina ihany ry Dina no misy resy sy mpandresy a. Fa ny an'ny adala koa, efa hazakazaka raha atosika io. Dry, fa inona no tianao holazaina amin'izany? Manana olana izy iny e. Izay nitondrako azy nijery baolina taty, azonareo? Izany? Nefa toa tsy nahafinaritra an'i Lery indray ilay izy ko. Eh, ka avy aminay kosa ange izany nitrangan'ny olana vaovao taminy e. Raha nandresy teo izay, ngamba mba afa-tsorisory izy ko. Ndry, ka atao ahoana? Angaha moa ny sitraponareo ny ho resy e? Dia ahoana re izany e? Ary nahoana moa raha hoe hoentinao any aminy aho mba hiala tsiny tamin'ireny fisehoan-javatra ireny e? Aiza moa izy iny no mipetraka? Ary akaikikaiky ary ka. Aa, fa ny ahiako izao mety mbola tsy any ny adalako. Fa aiza? Ka misy toerana fandehanana izay manko any atsinanana any e. Inoako fa any mihitsy izy izay izao. Ka tsy azo jerena any angaha izy? Raha tsy manahirana anareo dia ho entiko any nareo ko. Ka inona moa no hanahirana anay amin'izany fa andao e! Hitady azy any an-tranony aza saika ataoko. Fa inona marina aloha izany olana mahazo azy izany ry Jaona? Esy, ho hitanareo izy rehefa tonga any fa araho fotsiny aho aloha e. Ndry! Fa ho any amin'ny cimetere angaha isika izany e? Eny e! Oadray! Ka any no mety ahitana azy ko. Manao inona any? Sa mpiambina cimetere no asany? Aa! Mbola mpianatra ety amin'ny université izy fa noho izay olana nahazo azy izay no andehanany any ka. Tsy mazava a! Eny hoa akiko. Zao e! Nanana fofombady nianatra tety amin'ny université tety izy iny. Azonareo roa? Ie. Dia nifankatia tokoa ry zareo. Saingy matin'ny lozam-pifamoivozana tampoka anefa ilay vehivavy e. Ah, tapa-bolana lasa angamba izay. Andray. Dia izany no nahatonga azy hamangy fasana lava toy izao ry reto. Ka hay ve ka olana ngeza be ohatran'izany no mahazo azy e? Izay ilay efa hitako tamin'ny karatra, saingy niniako tsy nolazaina tamin'i Dina. Hum! Tovolahy mitakosona amin'ny lolo sy ny avelo ary ny matotoa. Io no anjarany. Hum! Ary toa lasa saina be ky ndry ry Nomena? Hum! Mieritreritra ny fahorian'ilay tovolahy akia. Mafy ange izany mahazo azy izany e! Tena mampalahelo kosa izany ry reto a! Marina e! Ka izy koa nge mbola mandeha aty amin'ny fasana aty foana ko aiza ary no tsy havesatra foana ny alahelo e! Ka za aloha ry reto dia tsy sasatry ny miteny azy mihitsy e! Mba tsy handehanany aty nefa tsy mety moa izy ka inona ary no ataoko e! Io izy izao, jerenareo ange ity ataony e, io. Ndry! Eny oa! Mandohalika eo an-doha fasana sady mamafa ranomaso. Dia atao ahoana io? Atonina ve sa avela aloha hanala ny fony eo e? Hum, ndao atonina izy e. Dia asaina miala eo fa nahoana no avelany manala ny fony eo fotsiny e? Hampitombo fahoriana eo fotsiny e. Mika! Mika! Mbola mandeha aty ihany moa ialahy ty e? Aza tabatabaina ohatran'izany kosa aloha izy fa andao atonina moramora dia resahina e! Izy aza io mba mafy ny manjo azoko. Azafady fa manelingelina anao izay e. Tsy maninona ka. Fa inona no tadiavanareo ahy? Hiala tsiny amin'lah hono lesy ry zareo ireo ah. Hiala tsiny? Fa ahoana e? Ity ange ilay vehivavy nanao basket tary lesy e. Tsy hitan'lah amin'izao akanjony tsy mbola nisolo izao kosa ve lesy ah? Oay! Eny tokoa. Mhm. Andray, azafady re fa tsy tsaroako e. Aa, tsy maninona ka. Ianao tokoa kay ilay mpampidi-baolina nisesisesy talohan'ny nifaranan'ny lalao iny e? Ie. Saingy efa tara loatra vao nifoha tamin'ny torimaso ka tsy tratra intsony ny isako. Ny mpifanandrina taminay efa nanatombo lavitra loatra mantsy tamin'iny ko. Hay, ka tsy azoko hoe inona moa izany no ialanareo tsiny amin'izany? Miala tsiny aminao izay satria saika hanala sorisory no nahatongavanao tany kanjo ohatran'ny hoe vao mainka fahasorenana aza no azonao ko. Fa angaha kosa moa fidiny anareo ny ho resy teo e? Hitako nanao ny ainareo tsy ho zavatra mihitsy anie nareo teo e! Indrindra moa fa ianao. Izany ve? Ehe, saingy araka ilay fiteny moa hoe ny baolina boribory ka atao ahoana e? Hum, izay angamba no efa voasoratra ka. Ndry, fa misy lahatra koa angaha amin'ny baolina? Nahoana moa no tsisy hozy ianao? Izany? Hum, toy ny fiainan'olombelona ihany koa ny ange io e. Indraindray mamiratra ny masoandro, indraindray nefa manjombona tanteraka sy manorana mihitsy aza. Eh, tahaka an'izao manjo azy izao e. Io, io indray ialahy, io indray ialahy. Aa, ah, andao aloha ho enti-mandroso ao an-trano ireto vahiny ireto fa aiza no aty an-tokotanim-pasana aty foana lesy no resaka. Andao. Oay, azafady tokoa ry reto a. Andao reo any an-trano fa za koa no toa varimbariam-poana tetiko. Ataoko fifanetrano nge tsika miresaka io e. Tena mampalahelo ahy ity bandy ity ka. Mitady ho voadona mihitsy ny sainy noho izao zavatra mahazo azy izao. Inona re no atao mba hanampiana azy e? Hum, mandrosoa reto a, ato ny tranoko. Hay ve tsy lavitra eto akory ny tranonao e? Ee, io tamboho be io ihany no manasaraka azy amin'ny simetiera ka. Hitako moa izy ity no tsy misaraka amin'ny lolo sy ny avelo foana rehefa jereko amin'ny karatrako. Hay efa nila ny fasana ny tranony. Izy rahateo tsy mitsahatra ny mandeha any fa toy ny mamoha angatra foana isan'andro isan'andro. Ee, mipetrapetraha nareo ireto. Aa, dia mandehana ange lesy ry Jaona mba hividiano zava-pisotro any e. Mhm. Mangetaheta mihitsy angamba ry zareo ireo izao ka. Aa, ok izao fa zahay ange tsy haharitra ela akory e. Aleo re ny zokiny any aoriana re e. Mhm, tsy mety kosa izany ry reto a. Samy mba mivoniditra amin'ny tranony kosa ve nareo dia ho jerem-potsiny toy izao e. Aa, ah, eto aty lesy ny vola fa andeha aho, ato aty. Eh, eh, aza elana ary ianao fa zahay ange mbola maika e. Ny andro rahateo ity mihariva ihany. Ah, vetivety fotsiny aho ka. Tsy lavitra eto ange ny mpivarotra e. Ah, andraso ary fa hiaraka aminao koa ary Jaona. Eh, mandehana tokoa fa sao mba zavatra tsy fisotronareo no entin'ilay zalahiny any ko. Eny ary e, lasa vetivety ary izay e. Mandao ary e. Fa nga hoa nareo zatra misotro an'ireny zava-pisotro misy alikaola ireny koa e? Indraindray ihany kosa fa tsy hoe isan'andro ka. Ay! Fa ahoana no mahatonga anao hanontany an'izany? Hum, mahita tavoahangy maromaro mantsy aho ireo ambany fandrian'ireo ko. Mbola misy ambiny mihitsy aza angamba ny sasan'izany a! Ka rehefa mba tsy mahita tory irery iny aho dia mba misotro kely amin'ireo ka. Izany ve? Mafy ange ry iza ry iza moa ilay anaranao teo? Dina. Dina. Tsara anarana kosa ko. Za indray Mika e. Ay. Mhm. Dia faly mahafantatra an'i Dina izany e. Fa mahay basikety ianao a! Za koa faly mahafantatra anao ry Mika. Fa hono hoa, io natao ngeza be eo amin'ny rindrina io ve ny sarin'izany olona tianao izany? Ie, i Anita io ry Dina. Io ilay malala tsy foko indrindra. Tsara tarehy kosa aloha e! Hum, tsara bika ihany koa. Avy nanao mémoire ny tsara iny izy naka an'io sary io. Herinandro talohan'ny nahafatesany izany. Maty tanora koa ilay tovovavy an! Io ve tsy mbola vao dimy na 26 taona? Ary toa variana be iny ianao izany mijery azy e! Ah. Sa matahotra? Hum. Fa hono ahy, nahoana hoa io sary io no natao ngeza be ohatran'io ry Mika? Ka hitanao, hmm. napetraka teo anilan'le vata mangatsiaka io tamin'izy mbola teto am-bohitra. Hmm. Natao teny ambony fiara kosa no nandeha halevina izy. Hmm. Rehefa vita izany rehetra izany dia io napetako eo io. Ka tsy toy ny mbola mifanerasera aminy foana ve ianao ato an-trano amin'io sary io ry Mika? Ngeza be mitovy amin'ny olona mitsangana mihitsy mantsy izy ity ko. Ee, natao mitovy refy amin'ny habehany sy ny halavany mihitsy io ka. Toy izao izy rehefa mitsangana mantsy. Ay. Avia koa nge ianao ato an'efitra ato fa misy karazany iray ohatran'io ny ato e. Ay. Mhm. Ao mandrosoa. Ato ny efitra mifandriako fa le atsy mantsy chambre d'amis. Ndry. Dia karazany hafa indray tokoa ity e! Akanjo fitondra eny amin'ny torapasika no nanaovany teto fa le tatsy fitondra amin'ny fanasana. Ee, fa izany hoe andro iray ihany anefa no nangalana an'ireo sary ireo ka. Ty koa ve natao teo anilan'ny vatana mangatsiakany? Ah, ka. Ty indray mba natokana ho ahy samirery. Natokana ho anao samirery? Eny e, tsy misy atoroko an'io mihitsy na i Jaona sakaizako iny aza. Izany ve? Ianao izao no olona voalohany nahita an'io ankoatra ny nanamboatra ny sary. Fa inona no antony ry Mika? Satria tsy misy tiako hahita ny vatany izany ka. Voatokana ho ahy irery izy izany e. Ny endriny ivelany ihany no azon'ny olona jerena. Mbola misy anankiray koa aza ao saingy izay kosa aloha tsy atorana intsony e. Aiza izany ry Mika? Ah, ka. Tsiambaratelo. Izay roa irery ihany no mahazo mijery an'izany e. Ngeza be ohatran'ireo koa ve izany? Eh, eh. Ary andao amin'izay tsika hiverina atsy an'efitra atsy fa efa tonga ao angamba ry Jaona izany ka. Ohatran'ny nandre varavarana nivoha mantsy teo. Andao ary e. Mahagaga ity tovolahy ity ka. Inona marina ara ny tsiambaratelony e? Ary efa mifankahazo be sady ange nareo roa izany e! Toa efa mitety hatrany amin'ny efitra isan-karazany ihany ko. Eny moa ary nomena. Zay izao efa oviana ny niandry anareo teto? Hum, nisy album nijerenay fotsiny re tao e. Ka nahoana no tsy nentina taty e? Sa tsy azonay jerena? Ah, ao ataovy ireo zavatra ireo fa adalain'i Dina fotsiny nareo e. Sokafy ange ry Dina dia aleo za no hampidina azy voalohany e. Rehefa avy eo samy mampidina an'izay sahaza azy ny rehetra. Oay, saika tsy tratrako teto ange ndry izany raha nataoko ny fandinihana e. Ie, efa miomana ny handeha mihitsy aho zoko. Ah, fa ho aiza ndry ity mihaingohaingo ity e? Angaha tsy hanao fanazaran-tena akory nareo anio? Hum, hanapaka kely aho aloha anio fa misy zavatra tiako hojerena izay kia ry a. Hijery an'i Mika? Nefa vao omaly hariva no tany aminy. Tsy izany akia fa misy zavatra tiako halalinina mihitsy amin'izy iny a. Handalina fitiavana? Eh, iny ry koa. Fa hono ahy e, inona tokoa no nataonareo tao amin'ny efitra ilany tao e, tamin'izay sy Jaona tsy teo teny? Hay ve, sy nijery sary akia izay a. Nijery sary? Eny oa, nijery ny sarin'ilay olon-tian'i Mika. Ka nahoana no tsy teo imasonay fa niafinafina tao any ambadika tany? Sa sary mamoafady le izy? Aa, sarin'le vehivavy manao tenue de plage, izay ihany no jerenay tao. Tsy azoko mihitsy koa nge nareo reto ka. Maninona e? Izay ihany ve no jerenareo tao? Ie! Sary ngeza be nge akia izany ry Nomena e! Mitovy amin'ny habean'ilay tao amin'ny efitra nampandrosoana antsika io ihany. Ka ny mahagaga ahy ange dia nahoana no tsy natorony anay izany fa indry ihany e! Tsy mbola nisy olona natorony an'izany hono akia raha tsy za irery a! Ankoatran'ilay naka ny sary izany. Fa inona hono akia ny antony? Za aza mba tsy mahafantatra ko! Nolazainy koa aza fa mbola misy anankiray izay ihany a! Tsy atorony an'iza n'iza mihitsy fa izy ihany no mahazo mijery azy. Dia mahagaga aky izany ka! Inona marina ary no tena fonosin'izany zavatra rehetra rehetra izany e? Dia tsy fantatro mihitsy akia ry Nomena, eo am-panadihadiana an'izany aho amin'izao fotoana izao. Hum, dia mirary an-dry hahita ny marina akia. Misaotra akia. Na izany aza anefa, milazà ihany ry fa sao misy zavatra azoko anampiana raha sendra misy zavatra sarotra e. Misaotra akia. Oay, nivadika tampoka teo koa ity ny androko. Nanjary nanorana be sy nikotroka. Hum, soa ihany aloha fa efa eo akaiky eo ny tranon'i Mika e. Ary tsy mihidy akory ange izany varavarankely izany nefa ny orana manafotra e. Tsy ao ve izy sa matory no tsy mahita an'io? Hum, andraso aloha donondonina ka. Mika a! Mika! Hum, toa tsy misy olona ato izany ka. Mika a! Mika a! Tena tsisy olona mihitsy nefa ny varavarana ity toa ohatran'ny mikato-potsiny ka. Aleo rangaha ho sokafako dia ho jereko izay ao a. Sady lena koa ako. Tena tsy ato mihitsy izy e. Andraso hoe ho jereko ao amin'ny efitrano fandriana sao dia matory e. Oay! Andriamanitra ô! Misy tovovavy matory io. Sady toa. Aa! Aleo aho hivoaka ka. Manelingelina olona ato. Ndry! Hivoaka ho aiza amin'ity orana ianao ry Dina a? Aa! Avelao aho handeha sao dia manelingelina anareo e! Tsy mahazo mivoaka eo izany ianao ry Dina a! Manelingelina anay ahoana moa ianao? Hita fa manelingelina anareo aho e! Avelao aho handeha fa aza tazonina ohatran'izao ka! Mialà ianao! Dina a! Tsy mahazo miala eo ianao raha tsy mazava izao. Ka iza no tokony hanazava isika e? Za sa ianao? An? Hum. Hazavao aloha izay nahatezitra anao toy izao ka. Dia hitako izay hanazavana azy aminao. Tsy fantatro tsinona izay tena votoatiny ko. Ka zavatra ataonao ve ry Mika tsy ho fantatrao fa zazah no mody ampiresahanao eo a! Fa nanao inona anao aho e, an? Asa! Za indray no anontanianao an'izany? Fatapataro eo fa aleo aho handeha. Otry. Fa inona ary no nahazo an'iny zazavavy iny? Tsy mba fombany mihitsy ny manao ohatran'iny fa mahagaga ka. Inona re no ataoko mba hanambatambazana an'iny e? Izay tranony akory aza anefa tsy hitako akory. Ah, hitako ny hevitra. Ho any amin'i Jaona aho. Le iny angamba zao no mahita ny tranony ka. Tena ho any aho hiala tsiny e. Eh, de zany lesy ry Jaona ny zava-nitranga. Mhm. Ka sao mba misy azon'ny lahy hanampiana ahy aloha e. Ka inona moa lesy izany no tian'ny lahy hanampiako an'lah ry Mika? Ohatra hoe sao mba hitan'lah aloha ny tranony ireny e. Ny tranony? Izany hoe te hihaona aminy mihitsy aho mantsy e. Hanontany tsara izay antony sy hiala tsiny raha avy amiko no nahatezitra azy toy iny. Izay tranony ireny lesy aloha tsy hitako an! Izany ve? Marina e! Ary sao mba hoe manana numéro téléphone kosa ry ialahy na ny an'ilay namana iny ary e? Tsy misy ananako daholo lesy izany e! Fa zao angamba mety e! Torohevitra no azoko omena an'lah. Hoe ahoana lesy? Aleo aho manantona an'i Madame Bakoly. Izy izao no mety hahita ny tranon-dreny na farafaharatsiny manana ny numéro-ny e! I Madame Bakoly le ao amin'ny lettre ve zany? Eny lesy a! Iny no hitako mifanerasera amin-dry zareo foana ko! Ka tsy hahamenatra ve lesy ny hanontany an'izany e? Tsy maintsy hanontany mantsy izy hoe inona no itadiavanao azy. Ka misy ilako azy fotsiny hoe dia vita fialako koa ve hamelabelatra zavatra maro eo e! Ka izany ko! Tsy sahako letsy izany ka! Mba hevitra hafa atoro ahy raha mbola mahita ialahy ka! Hum, dia voatery miandry fotoana maharitra anefa ialahy raha izay no ataoko. Lazao lesy fa tsy maninona. Ka izao no izy ary, andraso any am-pianarana izy rehefa ora firavana iny na any an-kianja fa tsy maintsy hanao fanazaran-tena any ry zareo ireny ko. Fa isaky ny inona tokoa moa lesy ry zareo ireny no manao fanazaran-tena any ka? Alakamisy hariva na asabotsy. Fa hono aloha e, dia tsy azon'ny lahatsaina mihitsy ve ny zavatra nahasosotra azy tamin'izany ka, an? Tena tsy fantatro mihitsy lesy a! Izy efa hivoaky ny trano sady nisefosefon'ny hatezerana ange vao hitako e! Fa taiza ialahy tamin'io e? Ka za nivoaka nividy zavatra vetivety fotsiny aho dia tsy nohidiako ny trano. Nakatoko fotsiny dia tonga izy izany dia niditra. Dia inona no hitany tao sa elah tsy tratrany tao no izay no nahatezitra azy ve aloha? Dia tena tsy fantatro mihitsy lesy ry Jaona. Aona ary izany? Izy rahateo moa tsy nety nanazava fa ny hoe aleo handeha foana fa sao manelingelina anareo izay no nasesiny. Ka sao mba nampiditra vehivavy tao kosa ary elah ty ry Mika a? Iza lesy ny vehivavy ampidiriko ao a? Asa! Ka inona ary no nahatonga azy hilaza hoe sao manelingelina anareo e? Inona? Ka zany ange lesy no mahagaga ahy e. Zao angamba no atao e. Mila mihaona mihitsy tokoa nareo, dia tokony hifanazavanareo izany toe-javatra izany. Zavatra kely foana toy izany monja mantsy dia mety hanimba zavatra maro a. Ka izany mihitsy ange lesy no hitadiavako azy dieny izao e. Sao mantsy ho ratsy mba tsy hanenenako. Izao ary e. Aleo izaho no hanontany an'i Madame Bakoly a. Raha ohatra menatra ialahy dia aorian'izany isika roalahy miara-mitady ny tranony. Ahoana? Eken'lah izany e? Raikitra letsy e. Izay ary. Tena zava-misy ve izany tantarain-dry amiko izany e? Zava-misy akia izany a. Sao dia mba ny mason-dry kosa no nandroroa e? Olona tsy mamo, tsy varimbarina ange ahy aky, nahoana ary no handainga amiko ny masoko e? An? Iza moa no mahita aky? Sao dia jembin'ny orana ny mason-dry dia nahita fahitana? Tsy misy an'izany akia fa tena tovovavy izao mihitsy no hitako natory teo am-pandriana an'i Mika. Dia ahoana hoy ilay tovovavy nahita an-dry e, tamin'ry niditra tao? Tsy niteny aloha izy e. Angamba mety tsy hitany akory ny nidirako tao amin'io efitra io. Tsy nitodika tany amin'ny varavarana mantsy izy fa tany amin'ny plafond tany foana ny masony. Hitan-dry tsara izany ny endriny e! Tadidin-dry raha hitan-dry ety ivelany e! Ohatran'ny endrika tsy manavao ahy akory ange ilay izy e! Ohatran'ny efa nisy fotoana izany nahitako an'izay ankizivavy izay fa tsy tadidiko fotsiny hoe oviana. Ary sao dia mpianatry ny oniversite ihany e! Fa hono aho aloha e! Inona moa no tena nahatezitra an-dry tamin'izany e? Tsy mahazo manao sipa angaha i Mika a? Mahazo manao sipa izy, fa tsy tokony amin'ny fotoana hahatongavako any kosa no ampisehoany an'izany e! Fantany izao aho fa ho any ve dia mbola mampiditra vehivavy ihany izy? Ka sipany ko! Ahoana moa no tokony handraran-dry amin'ny fiainana e? Sy mahatsiravina aky izy izany a! Dia ahoana ary e? Tsy ho any aminy intsony izany ry? Tsy ho any intsony akia fa sao dia manelingelina an-dry zareo a! Humm. Ohatry ny mitady ho saro-piaro ange raha zandriko vavy izany e. Eii, ataoko inona koa ki iny a! Fa ilay tsy fanajany ahy mihitsy no tena mahasosotra aminy. Sao dia mba am-bava tsy mila fa am-po taralila akia izany a! Tsy afeniko an-dry aloha fa nampalahelo ahy izy iny teo alohaloha teo e, noho io zavatra nanjo azy io. Fa hatramin'izay nahitako an'iny fihetsika nataony iny a, dia leo azy tanteraka aho. Tsy te hijery ny salovan-tavany intsony. Ohatra e, iza akia izany? Hum, tsy fantatro fa numéro inconnu. Raiso akia! Ka tapaka ange le izy teo e! Sady za koa akia tsy mba tia mandray an'ireny numéro afenina ireny a! Olona kanosa no manao an'ireny amiko. Te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Aleo hamerina hiantso eo akia izy fa za nandray azy a! Io ary ny an-dry fa niantso indray. Aiza andraisako azy ary e? Aiza? Iny. Allô? Iza io? Hay ve! Io izy ka! Fa iza akia izany? Mika io mitady an-dry io e! Iny raiso! Allô? Hum! Mandà be tsy mety mandray nge izy ry Mika e! Ah, fa nataonao inona tany mihitsy izy io e? Hum! Tsy natao n'inon'inona ka tezitra ohatran'io izy e! Maninona hoe e? Esy e! Iny e, lasa nivoaka any an-tokotany any. Ay, ny misy anay, ah, Villa Mélodie a, ampitan'ny pharmacie Mahasoa re e. Fa aiza ianao io? Ay, ah, azonao raisina daholo izay bus hitanao ao e, mandalo aty daholo re ireo e. Eny e, amin'ny firy? Eny ary e, mandra-pihaona e! Dina a! Avia nge ndry e! Hum, fa inona koa nefa no anoroanareo trano an'iny e? Tsy azoko mihitsy Ka nareo. hiala tsiny amin-dry ange hono izy e! Sy, vita ny nataony vao mody hiala tsiny amiko eo izy, hein? Ka izay zavatra nahatezitra an-dry aza ange hono tsy fantany akory e! Tsy fantany ko hiala tsiny izy. Rehefa tonga eo re izany izy mifanazava nareo ko! Inona indray? Hum, tsy te hihaona amin'iny izany akia aho. Mba henoy ihany aloha izay resany fa aza entim-po manana anona ke. Ary eo aloha ndry fa tsy hikarakara zavatra aho izany izay arosoko an'ny vahiny ho avy eo e. Tsia, mahatsiravina. Dia nanahoana akia? Nilamina ihany ve ny fifanazavan-dresakareo tao? Fa naninona kosa ary nareo no tsy mba nanatrika teo e? Ah, navelanay mihitsy aloha nareo hifandamina teo fa sao dia ny naha teo anay no tsy hifamborahanareo izay tsara izay tao am-ponareo tao ko. Eh, dia nanararaotra tokoa izy namboraka an'izay tao am-pony ka voalazany teo daholo izao kintana amam-bolana rehetrarehetra izao. Nahoana kosa moa? Samy tsy misy sakana ange aminareo roa e! Tsy misy sakana ahoana akia? Atao aiza iny tovovavy hitako teo am-pandrinana iny, an? Ahoana anefa hoy izy nanazava izany tamin-dry e? Nga tsy nolaviny ankitsirano izao kia? Tsy nisy an'izany hono tao f'izaho angamba hono no diso fijery. Hitan-dry ary izany e! Za ange efa nilaza tamin-dry e! Ka dia manao aho adala daholo ve nareo e, an? Masoko izao ange no nahita an'izany e! Aza mora entim-po aloha ndry fa mitady ny marina ange isika io e! Ka izany efa lazaiko amin-dry izany ange ny marina nefa tsy matoky ahy ndry e! Ze tenin'i Mika any no inoan-dry, izy ve tsy hiala bala? Aoka tsy atao hampifanorana antsika roa akory izany e, fa andao ho jerena amin'ity e! Hein! Tsy maintsy abaribarin'ity karatra ity ny marina na hanafina impito mandifotr'olona aza izy e! Hum, ka ataovy indray ary aloha ho jerena e! Hum! Hum! Io zavatra io mihitsy no efa hitako foana. Inona akia izany? Ity razana miara-monina amin'i Mika ity e! An! Razana? Razan'iza? Ndry nga moa efa niteny an'izany tamiko ka? Ne, tsy niteny an'izany tokoa aloha e. Andray? Nefa tamintsika roa vao nijery karatra voalohany teo ne dia efa hitako io e. Tamin'izaho le nanontany an'izay ho aviko amin'ny fanambadiana ve? Ie, fa tsy nilaza tamin-dry aho aloha tamin'izany hoe hahita tovolahy tian-dry ndry sady ho tian-dry. Eny e, izay le nitenenin-dry. Hum, fa hoe saingy tsy hilamina mihitsy hozy izy ndry izany fifankatiavanareo izany an, raha tsy manao ezaka be ndry. Za izany. Tsy azoko nefa ny tian-dry ho lazaina tamin'iny ange. Ndry rahateo tsy namaofivaofy an'izay tena dikany. Ny dikany dia io iarahantsika mahita io e. Hoe ahoana? Miara-miaina amin'ny lolo sy avelo io bandy io, ka tsy maintsy manao ezaka be ndry. Handresena an'io vao mety hitombina tsara io fifankatiavanareo io. Atao ahoana akia no hiady amin-dolo izany e? Zavatra tsy hita maso ange izany e! Ekeko izany e! Fa raha tian'i Miky ndry, tsy maintsy miady amin'izany na tian-dry na tsy tian-dry. Aa! Dia aleoko mihitsy izany ajanona ny momba azy raha izany ko. Za kosa aloha tsy hifanena amin'izany lolo izany e! Ee, tsy te hifanena amin'izany mihitsy ny ako. Fa hono aloha e! Tia ahy angaha izy raha ny fahitan-dry azy eo? Hum? Eh, samy tia nareo roa fa mody mifamolaka fotsiny e! Izany e? Hum, samy be ambo. Izay mantsy lazana hoe izay samy be ambo nareo roa ka tsy misy mety te hilefitra mihitsy e! Ss, ndry ity koa raha hampiresaka tsy laitra mihitsy ka. Marina ange izany e! Fa sao dia ataon-dry hoe vazivazy koa ry e! Eny e, tsy ho hita eo ve moa ny amin'izany e! Fa ny ahiako izao an! Sao mba efa manaraka ary izany lolon'i Mika izany? Hum, tsy tokony hatahotra aloha ndry e! Miaramila hiady izany ve dia hatahotra fahavalo e? Raha ny hevitry ndry izany dia io lolo io ilay hitako teo am-pandrinan'i Mika. Mety ho izany matoa izy sahy manamafy fa tsy misy an'izany tovovavy izany tao aminy eo tamin'io andro io e! Sarotra inoana ihany akia izany ka. Mety ho hita vatana angaha moa ireny angatra na hoe lolo ireny e? Azony atao ny miseho raha tiany e! Saingy tsy azon-dry tsapain-tanana kosa a! Dia inona no tanjony tamin'izay ary e, raha araka ny fahitan-dry sy ny fiheveran-dry azy? Mety miaro ny olon-tiany izy ohatra, mba tsy ho lasan'olona na. Asa! Aiza moa no ahafantarantsika izay ho hevitry ny lolo any akia? Tsy mitovy intsony ange ny hevitry ny maty sy ny velona e! Ka izay mihitsy ange no tena mampatahotra ahy akia e! Tia ka kendaina eo aho amin'ireny mandeha any ireny fa toa ny hoe haka ny olon-tianiko. Ary io lavitra mihitsy aloha ny tahotra rehefa manoloana ny toe-javatra toy izao e! Izay dia lazaiko, aza matahotra. Ny herin-tsaina no hamafiso fa raha tsy izany an, resiny. Ary ny zava-dehibe dia ny fivavahana. Aza misaraka amin'io mihitsy na andro na alina fa mandresy ny ratsy rehetra io e! Ndry, fa ho aiza amin'ity andro alina sady avy orana aky ity ndry ry Dina? Marary ao nge ky hono Mika e! Oay! Jaona nefa tsy eto fa lasa nanao voyage d'étude any amin'ny faritra dia izany nantsoina. Dia ahoana akia izany? Ho any izany ry e! Ka ataoko ahoana ary no handà an'izany e! Tena tsy tafatsangana eo am-pandriana mihitsy ange hono izy nefa mangetaheta mafy e! Voa mafy tokoa ange izy izany e! Izany hoa! Hum! Tena mila fanampiana. Izany mihitsy. Fa ny mampieritreritra ahy dia ity ndry hijongojongo irery ihany an! Ny andro anefa ity alina sady avy orana. Fiara inona no hitondra an-dry any? Ny bus izao mety efa tsisy intsony a! Dia mandeha tongotra akia! Olona efa mitaraina be iny ve dia ho avela fotsiny eo? Misefosefo mafy mihitsy ange izy niantso ahy teo izay e! Hum! Ah! Andraso aloha hiomana aho dia hiaraka amin-dry ka! Ay! Tsy azoko atao mihitsy ny mamela an-dry handeha irery any. Haingana ary ndry dia andao sao dia maninomaninona ao ihany ilay olona e! Vetivety fotsiny aho ka! Allô? Hay ve Jaona e? Inona ny vaovao? Efa henoko ka, andeha ho any mihitsy izay sy nomena izao. Aa, tsisy tsiny re izany e. Atao ahoana ko, izy aza mba marariko. Eny re e. Mbola izy ihany angaha izany miantso an-dry izany? Aa, Jaona no miangavy ahy teo ka. Andao amin'izay ary e! Atao tsara hidy fotsiny ity trano ity. Ndao ary e! Soa ihany akia fa nahita an'iny taxi iny isika fa raha tsy izany angamba mbola tsy tonga taty ohatr'izay ka. Ee, lavidavitra ihany aloha ity misy an-dry zareo ity e. Aiza ho aiza tokoa moa izao ilay trano akia? Indry aza efa mpandeha aty matetika milaza fa tsy mahatadidy, mainka fa izaho vao indray mandeha no mba taty anie e! Ka amin'ny andro atoandro izy aloha tadidiko tsara fa izao sady alina no avy orana ohatry ny manahirana ahy ilay izy ko! Sady amin'izay koa ny jiro tapaka fa ohatran'ny maizina be mihitsy izy izany. Aiza moa akia no tsy ho tapaka amin'ity kotrobaratra be tsy mety mijanona ity a! Heno a! Fa hono ahy e! Mankaiza marina aloha izany lalantsika izany e! Zay ve dia mbola tsy tonga ao amin'ilay trano foana e? Za aza akia mba gagako. Lalana tsy ampy zato metatra akory ange ilay izy miala ny arabe e! Zao anefa tsika tsy efa 20 minitra no nandeha nefa mbola tsy tonga ihany e! Sady efa hum efa tsy lalana intsony ange izany andehanantsika izany e! Heno a! Toa ohatran'ny mialana bozaka be. Sao dia mba diso lalana ary akia isika izany. Somary mandalo tanimbolin'olona izay ihany aloha ilay izy alohan'ny hatongavana ao amin'ilay trano e. Tadidiko iny ka. Fa ny mahagaga amin'ity ange, toa lava be ny bozaka sady tsy mety mifarana mihitsy e. Tsy efa ho antsasak'adiny ve izay isika nandeha foana nefa tsy mbola hita ihany ilay trano e? Ireo aloha ireo kosa angamba ilay tanàna e. Ohatry nahita trano fotsifotsy aho mantsy tamin'ilay nisy nitselatra teo. Humm, dia lalan-kafa mihitsy ange izany ity nandehanantsika ity raha izay vao tonga e! Ee, tsy maninona izay fomba nahatongavana teto akia fa ny zava-dehibe aloha dia hoe tonga ihany tsika. Eny e! Marina aloha izany fa tonga isika. Fa ny hitadiavana an'ilay trano amin'ny haizim-pito ity koa ange mbola ho ady mafana e! Eto tsy misy na varavarana iray mivoha aza mba hanontaniana. Humm, andao hivatanana fotsiny ihany akia izay sendra antsika dia dondonina. Itsy ankavanantsika itsy izao misy trano fotsifotsy. Andao ho eo. Hitan-dry ao ve ny varavarana? Hum, tsy hitako aloha fa andraso hisy tselatra indray mandeha eo dia izay no araraotina hijerena azy. Iny. Ordina, mba trano ve izany ry ve ireto e? A? Fa ahoana no ilazan-dry an'izany akia? Ka sady ivaiva kely daholo ange ireto e! Tsy hita mihitsy izay varavarana. Izany tokoa ve? Andraso ange, ity voatsapan'ny tanako ity izao a! Tsy rindrina fa fefy vy angamba izy izany. Andray. Jereo tsara ange e, rehefa misy tselatra eo e! Iny, hitan-dry? Ry ikaky amin-dreneniko. Fasana daholo tokoa ireto ry Nomena. Loza inona ity? Aa, andao haingana hiala eto akia ka. Ka aiza anefa ny lalana e? Mbola fasana daholo koa ireo aloha ireo. Hitsio fotsiny ihany akia, izay hahatafavoahana.